ireo lohatenim-baovao. Isan-kerinandro manoto hivakana ny ampamoaka momba ny fitantanan-draharaham-panjakana, nitovizan'ireny vaovao samihafa na ampamoaka mitranga amin'ny tambazotra an-tserasera ireny dia ny hoe malaza vetivety izy ireny, mahabe resaka sy ady hevitra, fa vetivety ihany koa dia lasa ary tsy refiry intsony. Andrasana ny valin'ny fanadihadiana momba azy ireny hoy ny mpanara-baovao. Mpanao gazety nanatontosa fanadihadiana tany Morondava indray no niaran'ny herisetra, fakana sary ny fahamaizan'ny fahampotehan'ny alan'ny kirindy no nitarika ny herisetra sy ny fakanan'ny fitaovan'ny mpanao gazety. Manamailoka izany ny fihetsiky ny tompona ndraiky mpanjakana izany ireo fikambanan'ny mpanao gazety mpaka sary sy ny avy amin'ny ho lavitra. Mitoyhatrany fitakiana trosa amin'ny fanjakana ataon'ireo niara-ny asa taminy androany, namerina nampaneno lakolosy ny takiny karaman'ny roa volana ireo mpiasan'ny CDC. Ireo mpandraharaham-panao lalana ihany koa mbola nanohy hatrany ny fitakiana ny vola amina miliara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, tompona andraikitra ambonin'ny Taliban no maty vokatry ny fanafihana nataon'ny Etat Islamika tamin'ny hôpitaly miaramila iray tao Kaboul, Afghanistan. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy, tombosoa isika mianakavy atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny ity hariva ity amin'ny anaran'ny ekipa rehetra ary no anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Lafy ny toekarena avy hatrany no entintsika misantatra ny fiarahana amin'izao hariva izao a. Maro ny vaovao manodidina izany, indrindraindrindra ny resaka jirama izay nahabe resaka amin'izao fotoana izao a ho resantsika avy eo. Fa milohan'izany aloha, rehefa niverina nisokatra tamin'ny fivoahana taorian'ny fivoahana amin'ny valana aretina zany ny sem-pihariana samihafa, dia antony hafa indray amin'izao fotoana izao a no mampikatso izany mikasika ny arena ankibon'ny tany. Nikatso nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo ny fanondrana ny arena ankibon'ny tany araka ny fanambaran'ireo mpandraharaha tamin'nyity androana ity. Antony tsy mety mandray atao tantaratasy intsony ny mpiasan'ny ministera no ny fisian'ireo namanaizy ireo na hiditra ponja tamin'n'ilay raharaha fanondranana antsokosoko arena ankibon'ny tany farany tratra teny Ivato Clarisse Razermanana sy Anja Ramananjoelina. Arena ankibon'ny tany tsy latsaky ny 20 hatramin'ny 30 conteneur ny tokony efa hiainga ondrana ny ivelany no mikiatso ankehitriny noho ny zava-misy eo anivon'ny ministera. Mitokona tsy mety mandray na manao sonia toa tantaratasy momba ireo arena ankibon'ny tany aondrana ny mpiasan'ny ministera hatramin'ny herinandro lasa teo, hoy ny fitarainan'ireo mpandraharaha. Antony, ny fisian'ireo mpiasan'ny ministera nampidirina mponja vonjimaika voasaringotra amin'ny fanondranana antsokosoko araka ny fanazavana. Satria nisian'ilay mpiasan'ny ministera iny a sy mpandraharaha ndray a tafiditra mponja noho ilay resaka safira teny Ivato a sy ilay conteneur tany Antananarivo a, dia lasa nisy mpandraharaha solicitaire nisy mpiasan'ny ministera MD. De tsy mandray dosie intsony ny mpiasan'ny ministera satria matahotra ny soniany mandeha any anatin'le resaka exportation izy. Le fotoana niasana tamin'ny teto an'ity efa tena limité be satria misy ny confinement, tsika koa zao efa enjehan'ny fahavaratra. Donc ho anatin'le fotoana tokony asana indray mbola misy indray ary ana asa, de tena tonga de potika tanteraka le seampiariana. Nefany izahay dia efa antaonany maro nefa nysobira zavatra be diaibe, raha tsy hiteny fotsiny hoe gelana resaka permis efa folo taona sy isan-karazana, miezaka efa mivivre e survivre ny mpandraharaha ao anatin'ilay izy a, dia nefa mbola tratra na problèma ohatra zao zay tsy miankana avaty aminay mpandraharaha malagasy. Averiko mariako tsara ny mpandraharaha malagasy. Olana maro no mianjady amin'ity ministera ity ankehitriny, miantso mba hamahana ireo olana maro lafy mianjady amin'ity sehatra ity ireo mpandraharaha. Raha resaka arena ankibon'ny tany, tsy ny mpandraharaha ihany no voakasika mivantana amin'ny fikatsohan'ny fihariana tahaka izao, fa hatramin'ny asa fivelomany vahoaka majinika mitrandraka ny fotony tsy hivina fa tsy mbola misy ministra tompotoerana eo anivon'ny ministerany arena ankibon'ny tany ankehitriny, fa ny prime ministra no misahana izany tato anatin'ny volana maro taoriny fametrahampialan'ny ministra Brice Randrenasolo.
Raha tsy hivina moa ny raharaha zany mahatonga ny izay atao hoe fihetsiky ny mpiasan'ny ministera ny arena kibon'ny tany izay a dia ilay vadisoa 527 grama izay nambara fa hoe nanaovana fanambarana osika tratra tamina teratany Sri Lanka iray fanambarana osika taorian'ny fitsirihana famerenana fitsirihana nataona tompona andraikitra nataona vahiny iray zany teny an-toerana izay noenona zany expertise contre-expertise nataony zany natao teny vato izany antony ity raharaha ity ka mahatonga ireo mpiasan'ny ministera izay manamafy amin'izao fotoana izao ka tsy mety miroso amin'izay fanaovana atota taratasy izay ny fiatraikany izay ny amin'ny lafiny toekarena amin'ny lafiny fiariana fa indrindra indrindra amin'ny fampidiram-bola eo anivon'ny kitapom-bolam-panjakana mangany fotsiny ny premier ministra lehiben'ny gouvernement amin'izao fotoana izao no mitantana ity ministera ny arena akibon'ny tany ity fa mbola fitarainana ihany koa tsy leo fitarainana ny anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka isam-bolana tsy maintsy misy ny fitakina ny karamany amin'ireo taleha samihafa eny anivon'ity ministera ity androany ireo mpiasan'ny CTC sy ireo eny anivon'ny hôtel hôpitala indray no nitaky ny karamana izy ireo roa volana efa tafiditra ao anatin'ny contrat ny fandaovana ny karama tahaka ny an'ireo mpiasam-panjakana ary ara-potoana no ny fanarahana tsy voaja ny fanjakana indray anefa zany amin'izao fotoana izao akoatra ity karama ity moa dia misy ihany koa ny fitakiana ny tambo karaman'izy ireo raha totaly eo dia eo amin'ny 700 eo a ny mpiasa izay mitaky ny volan'izy ireo amin'izao fotoana izao efa misy ny fifampiresana samihafa kanefa tsy mahafa-po mihitsy ny valiteny tahaka izao ny ampahany fanazavana avy amin'izy ireo ny contratnay tompo dia nanomboka tamin'ny mois d'avril 2020 dia tapitra amin'ny mois d'avril 2022 erotaona de na ny karama taloha zany mbola tsy ara-potoana le fandaovana anazy mitaky foana ohatra an'izao anay zay vao mivoaka le izy zay ny mahagaga anay nefa ny contrat sy ny avinay dia voalazan'ry zareo fa atao ara-potoana mitovy amin'ny mpiasam-panjakana ny fandaovana an'le izy nefa izao voatery mitaky anay zay vao mivoaka le izy zay ny mahagaga anay ete volana septambre sy oktobra ty dia efa niandry anay efa niandry nefany efa mafy kosa aloha ny nahazo anay de zao ny mahatonga anay manao an'izao fitakina izao tena mahagaga mihitsy tsita zay fanontaniana tena hoe apetraka moa zany ao anatin'izay fa nakaiza nakaiza ny vola fa maninona fomba fiasa ve ny olana sa ny fitantanana mihitsy ny olana sa tsy misy ny vola sa mitombona ihany ilay resaky ny mpanao famakafakana samihafa hoe ao anaty fahasairana anara-bola tanteraka ny fanjakana amin'izao fotoana izao tsy mahavita manaja ny fifanarahana izay natao taminy ny fitondram-panjakana eo amin'ny resaka fandoavam-bola efa isan'andro moa ny fanehokevitra amin'izay fitakiana vola amin'ny fanjakana izay ataon'ireo mpandraharaha samihafa isan'izany ihany koa ireo mpandraharaha mpanamboatra fotodrafitrasa zany amin'izao fotoana izao dia mirotsaka ihany koa mitaky ny volany tranga tsy mbola hita tao anatin'ny fitondrana maro ny fanesy ny fisiny ny fanjakana tsy mahalo vola ao anatin'ny tsenambarim-panjakana vola izay tokony voarakitra ao anaty tsenambarim-panjakana satria matoa misy ny engagement na ny firotsahana amin'ny resaka tsenambarim-panjakana midikan'izay fa manam-bola anaovana azy ny fanjakana nakaiza ireo vola ireo vola efa nahazahoana ny atota taratasy rehetra amin'ny fanamarinana ny fahavitan'ny asa sy fankatoavana ny fandaovana ny vola tamin'ny fitondrana teo aloha tany hoany amin'ny taona 1800 no tsy nisy nandeha ny volany rehefa tonga ny fitondram-panjakana vaovao azy ireo misy moa ny tafakatra hatrany amin'ny fitondrana tapitrisa ariary izany asa natao zany a maro ireo orinasa mpanamboatra fotodrafitrasa na soeraha-miasa ministera no mbola mitaky ny volany hatramin'izao mitondra fanampanazavana koatra ny efa nataon'izy ireo omaly ny mpandraharaha iray arahantsika tahaka izao de 2018 zany tokony voaloha ivola eo na de misy any zany numéro de crédit avy any amin'ny eken'ny CNM avy any ministeran'ny finance ao anatin'ny plan de passation de marché misy numéro misy code na crédit mihitsy aho a saingy tsy naloha ivola eo tsy voaloha zany izy a ny 2018 ny eto amintsika nefa raha ny sata republikana na ny centre republikana de tokony hipetraka tsara zany atao continuité de l'état za ny montant ny oasy io a de 699 million
966000 ariary tompo. Zay ny montant ny asa izay tsinanoha amin'ny fanjakana anaovana iantsoavy. Tsy mbola misy ka ohatra an'izao izany nahazo anay. Fa izay izany a amin'izao fotoan'izao izany ny tena somary mahita izay hoe maninona no misy sary ohatra an'izao eto amin'ity firenena ity a. Misy grevy maromaro izany raha politika andresahana. Dia misy a tsy misy aroa, misy aroa fa tsy fantatro ny anton'izay. Tena moa izany tsy ao anatin'le fitantanana sy ny politika dia ohatrany tsy tena fantatra loatra fa ny fantatray izany a dia ny asa izay a mba nahavita asa izay, nahavita asa tsara izay dia tokony mba omena le valika asa sarina izany fa tsy atao an'izao ny antony. Miandry izany ny fivoaran'ireny vaovao samihafa ireny sy ny hoe roviana no voalohany volan'olona ho an'ny eo anivony fitondram-panjakana iverenantsika eo izay satria ny resaka momban'izany ny fandarana miara-manonja androany ny resaka momban'ny hoe aiza ho aiza moa izany a ny raharaha toekareny eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza ny lalàna mifehy ny fahazahoamamantatra ny raharaham-panjakana io kosa no napetraky ny fiarahamonim-pirenena tamin'n'ity androany ity a. Misy volavolan-dalàna tokony efa irosoana amin'izany volavolan-dalàna izay anome tosika amin'ny fahazahoan'ny olom-pirenena ny antotan-kevitra amin'ny fangararan'ny raharaham-panjakana antso no ataon'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny tokony irosoana amin'ny fandaniana sy ny fandaniana izany amin'izao fivoriana ara-potoana izao, fivoriana ara-potoana farany amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity. Fransiara Kotomanga Ginara Jonarso. Dimy ambin'ny folo taona lasa no nanomboka nanoratana ity lalàna mifehy ny fahazahoamamantatra ny raharaham-panjakana ity. Efa indimy izy ankehitriny no nantehana ny anivon'ireo ambaratonga mpahefana rehetra. Efa tonga hatrany amin'ny primature izany. Efa hatrany amin'ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo no nampanantena ny hametraka izany volavolan-dalàna izany eny anivon'ny antemeram-pirenena ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Efa nandeha ihany koa ny atrika asa rehetra mifandray amin'izany ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo. Ny 30 aprily teo indray no nisy ny fametrahana izany teny anivon'ny filan-kevitry ny governemanta rehefa nasipany tsina. Hatramin'izao tsy mbola nahazo fankatoavana teny amin'ny filan-kevitra izany. Antony anaran'ireo fiarahamonim-pirenena ny fandinihana izany. Ity lalàna ity izay natao anamora ny fahazoan'ny olom-pirenena ny tahetikevitra mandidina ny raharaham-panjakana rehetra. Anisan'ny foto-kevi-dehibe metin'le volavolan-dalàna isanakivalo. Ny foto-kevi-dehibe a dia anisan'izany ohatra hoe tsy fandoavam-bola ny fahazoana amintsika sika izay antotan-kevitra izay. Ankoatran'izay koa hoe misy hoe fahafahana mangataka toa hoe recours misy rafi-pitsarana tokony afaka hitodiana izany rehefa misendra hoe misy antotan-kevitra tsy azontsika ohatra. Ny ankoatran'izay koa dia misy ny hoe principe na divulgation maximale tokony afaka hisitrahan'ny daholobe avokoa ny antotan-kevitra rehetra ary ny fotsikajy anatina sikajy anankidimy angambany izay ny antotan-kevitra anatin'ilay volavolan-dalàna. Dia misy mazava ho azy ireo atao hoe secret défense sinisisinisisy kanefany a raha ny marina tokony ny ankabeazan'ny antotan-kevitra angim-baovao ilaina izany dia tokony hahafahan'ny olom-pirenena misitraka azy avokoa. Dia ny ankabeazana izay aloha izany tena hita hoe foto-kevi-dehibe tokony hijoroana ary ny fiatraikan'izay hoe fandaniana izay volavolan-dalàna izay dia hoe na ny mpianatra tsotra ohatra n'izao zao raha ohatra angataka antotan-kevitra statistika any amin'ny ireo sehatra maro samihafa koa dia tsy ho sahirana intsony izy. Tsy hotratra ny avinavina ny any amin'ny birao intsony izy amin'izay fotoan'izay. Antony maro no heverin'ny fiarahamonim-pirenena mamparisarisan'ny fitondrana amin'ny fametrahana ity volavolan-dalàna ity ho lalàna manan-kery. Lalàna izay hamoaka ny fangararana ny fitantanana eo anivon'ny fitondram-panjakana. Resaka fangararana fa ny tsirairay ny olom-pirenena misitraka ny information raha hoe ny torohay izay mety azo andikana azy eny amin'ny sehatry ny fanjakana. Zany hoe na ministera io na rehefa misehatra miankina amin'ny fanjakana dia mame alalana ny olom-pirenena hisitraka an'izay. Ny faharoa dia mampihena ny kolikoly satria rehefa mangarahara ny sehatra anankiray a dia afaka
ny sitraka an'izay sehatra izay ny tsirairay ary rehefa misy mangarahara dia mihoana kokoa ny kolikoly matoa mbola malaindaina ataoko hoe izay ny ilazana azy malaindaina ny mpikambana amin'ny gouvernementa ao anatin'izao fanjakana izao a amin'ny fampiarana an'izao lalàna izao dia mety misy ngamba mety mbola roboka ao anatin'izany hoe kolikoly mety mbola misy ihany koa ireo lazaina hoe mangalatra ataoko tonga dia mahintsy be ngamba ilay izy mety misy ihany koa ireo manafikafina manodikodina misy milalao maloto izany rehetra izany ka izay mampahatonga hoe mbola tsa ny olona amin'izao fitondranzao any mbola maneo zany lalàna zany mitondra anazy efa iantsika ilay daty be dabe teo a efa indimy napetraka ilay izy zany tao anatin'ny conseil du gouvernement fa mandrakitiny andro any mbola tsy tonga any amin'ny antemerampirenena ilay izy a dia eo ntsika mametra-pantaniana hoe inona ny antony mampatonga an'izany rehetra takiny fiarahamonim-pirenena araka izany andinihana ity volavolan-dalàna ity ao anatiny izao fivoriana ara-potoana farany amin'n'ity taona ity izao tsy ahivina fatatitra maro avy amin'ny fanjakana no takiany fiarahamonim-pirenena ankehitriny izay ilana ny mangarahara ao anatin'izany ny fitantanana ny vola azo tamin'ny COVID-19 raha tafapetraka soamantsara zany lalàna zany dia homoramora ho an'ireo mpiatsehatra rehetra na eny anivon'ny fikambanana samihafa eny amin'ny fiarahamonina izany a ireo société civile isan-karazany a ny mpanao gazety sy ny sisa ny miditra ao anatin'izay fitakiana ny antsipriany sy ny mangarahara momba ny fitantanana anaram-panjakana izay fa tsy ny fiarahamonim-pirenena ihany no nitakin'izany izahay mpanao gazety efa ela no nanao antso miantsoantso hatrany hatrany ombenimbeny mamerimberina ny mahazava-dehibe an'izay mangarahary zay a andraonany koa ny teo anivon'ny miara-manonja dia ny resaka indrindra manodidina an'izay isan'ny raharaha takin'izy ireo fa tsy tokony ho vita mora ohatra ny manodidina ny fanodikodinam-bola izay ambarin'izy ireo fantranga teo anivon'ny smmc ka na voakasika ny mikasika atompona ndraiky mpanjakana iray isan'ny noresahany miara-manonja ihany koa androany ny eo anivon'ny fanoerana izany ny momba ny tatitry ny fmi izay miresaka mahintsiny amin'ny hoe ny totongana mihoatra noho izay ny hoeverina ny toekarem-pirenena tamin'ny taona 2020 ary mbola miantraika hatramin'izao fotoana izao a izany toejavatra izany mahatongana fahasairanana samihafa isan'izany ny fitakiana isan-karazany sy ny fanjakana tsy mahalovolan'olona ankehitriny raha ntsika ny famitinana ny vaovao nysongadina tao anatin'izany fandarana miara-manaony zany rahana amin'ny mikaela raha marolahy efa nivoaka ny tatitry ny fmi tamin'ny fitsiriana farany nataonaizy ireo vo mainka hienjana ny tarehimarika mbola ratsy lavitra noho izay noeritreretina ny fiemoran'ny toekarena tamin'ny taona 2020 tsy mioraka ny fitondram-panjakana malagasy tsanydedaka ny fitondram-panjakana malagasy a mba miresaka hoe a rehefa nataony évaluation dia ohatr'izao ny tanjaka ny toekarentsika satria naninona tea maina mandrivorivo ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny tatitra nomeny ny tahirim-bola resam-pirenena mikasika ny évaluation io dia tsy samy tenen'io a ny mpitondra fanjakana ry ambondrindry tsy petsika voalohany a 22 septambre 25 octobre 2021 io zany lay daty a nanaovana n'lay évaluation zany mikasika n'lay resaka feky zany a ho an'ny madagasikara zany après une contraction de 7,1% du pib en 2020 de en terme économique zany le contraction de midika hoe décroissance zany hoe mihiba zany récession miemotra zany lay toekarena de mbola misy koa ty hoe miresaka lafiny toekarena hoe période pendant laquelle l'économie subit une récession c'est à dire une perte de vitesse des échanges commerciaux dikan'izay nandritra ny taona 2020 zany a ny toekarentsika ny tahany fitombony ny arikarena de ny hiba nandrorona 7,1% satria zay dikan'lay contraction zany hoe nisy fandoronana 7.5 isanjato zany hoe idina any amin'ny moins 7,1 zany tsika ny zava-nisy nefa misy fotoana zany efa nisy karazana prospective nataon'ny teo anivon'ny mpamatsy vola ihany ny tahirim-bola iraisam-pirenena dia nametraka izy tamin'izay fotoan'izay hoe 6.5 ny mihiba amin'ny toekarentsika tamin'ny tamin'ny fitombony toekarentsika tamin'ny 2020 fa eto zany izy mbola ny ampiray isanjato rehefa nanao an'ilay évaluation ny tahirim-bola iraisam-pirenena dia nahita moins 7,1% misy fiatraikany amin'ny toekaram-pirenena tamin'ity taona 2020 ity izany
ary mahatonga ny fisin'ny vola samihafa tsy mbola voalohan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Ny fanjakana izay tsy mihevitra akory ny anatsara ny resaka fitantanam-bolam-panjakana raha tarafina amin'ny arara SMMC izay atsia tokony ho vita mora. Fa ny conclusion anio fanodikodonam-bolam-panjakana tao amin'ny SMMC io dia violation na procédure de passation des marchés publics. Io aloha lay faux et usage de faux. Faharoa, favoritisme en matière de marchés publics au profit ana société anankiray. Fahatelo, paiement sans service fait. Tsy mbola vita ny asa, tena lo vola io orinasa izay nahazo an'ilay marché public io. Fahatelo, de paiement d'avance irrégulière. Nomena vola mialoha, izay tsy ara-dalàna, tsy araka ny lalàna ny vola naloha azy. Fahatelo farany de construction na clôture na logement sociaux izay tsy natao mihitsy ilay asa. Tsy natao mihitsy ilay asa fa nandraisam-bola. Détournement de denier public. Fa eto Madagasikara de olona loatra izany de mbola afaka miseho amin'ny anao aman-jery de mampianatra amin'ny malagasy fa izy dia filoalevitry ny conseil d'administration any Herimady izy ny tena tadany ary vitany ny manarina any Herimady. Nefa izany ny raharaha nataony tamin'ny SMMC. Tsy ny resaka SMMC ihany no nirikitrihany ny mpanao hevitra isan-karazany ny zava-misy eo amin'ny fitantanana ny volam-panjakana, ny olana izay misy takiana indrindra ny sy ny fanadihadiana sy ny raharaha famotorana sy ny raharaha-pitsarana manodidina an'izany fa ny sehatra maro isan-karazany na malaza ny SMMC, malaza ny karazana hoe olana amin'izay fitantanam-bola samihafa izay fa malaza ihany koa ny raharaha jirama amin'izao fotoana izao. Io raharaha jirama io indray dia taorian'ny fipartahan'ny taratasy ny samihafa izay maneho ny hoe fisin'ny prime de performance na hoe ny tambikarama manokana omena noho ny fahaiza-manao sy ny fahavitan'ny asa araka ny tokony ho izy teo anivon'ity orinasa mpanjakana orinasa jirama ity. Teo ankilan'izay moa dia nanambara ny talet jeneraly mpisolotoerana androany fa fanakorotanana ny fisiny zany tranga izany tetidratsy ampiasaina mba anakorotanana zany hoe fisiny izay atao hoe fivoahan'ny resaka manodidina nyity prime ity. Prime izay misy tafakatra hatrany amin'ny 80% tapitrisa anoany zany a ho anatin'izay raharaha izay. Nitondra fanazavana momba ny fivoaran'ny asa fanamboarana ireo fitaovana mitondra miteraka fahatapahan-jiro ihany koa moa no mpitantana eo anivon'ny orinasa jirama tamin'n'ity androany ity arahantsika ny antsipirihana zany. Ny paritaka ary nitazona ny adihevitry ny mpanara-baovao tatao anatin'ny andro maromaro izay ny fivoahan'ilay taratasy mirakitra ny anaran'ireo mpiasa voalaza fa nahazo ny prime exceptionnel teo anivon'ny orinasa jirama nandritra ny fitondrany talet jeneraly teo aloha. Isany voatonona ao anatin'izany ny anaran'ny talet jeneraly teo aloha sy ny talet jeneraly mpisolotoerana. Misy tafakatra hatramin'ny 80% tapitrisa ariary ny marobola misoratra voalaza fa voarain'ny tompony andraikitra sasany. Hatramin'ny 1 miliara ariary mahery kosa ny fitambaran'ny volana voaka tamin'ny fandoavana ity voalaza fa prime exceptionnel ity ho an'ireo tompony andraikitra 30 mahery eo anivon'ny jirama tafiditra tao anaty lisitra. Nanambara kosa ny talet jeneraly mpisolotoerana fa antontantaratasy hosoka ity navoaka any amin'ny tambazotra ny tserasera ity ary efa nanokatra fanadihadiana izy ireo. Ireny zavatra mitranga ireny dia fanakorotana. Fanakorotana sy tsy avela, ohatrany hoe tsy avela androso ny orinasantsika jirama zany a sakanana zany le fampandrosoana. Azo lazaina ihany koa dia efa nanome baiky hoa zany a ny anaovana ny fanadihadiana mba ahafahana zany a mahita hoe iza sanatrehan' zany na ahoana ny mahatonga ny fivoahana information zay mety ho confidentiel zany a na azo lazaina mihitsy hoe osoka moa zany a zay mivoaka. Ny atreto aloha zany a dia auditeur ary vérificateur indépendant zay avy any velany mihitsy moa zany no natsoina
mba anao ny famotohana. Teo ankilan'izay nefa nanamarina ny talent general mpisolo toerana fa misy ny fanomezana prime ho an'ny mpiasa eo anivon'ny orinasa JIRAMA toy ny orinasa mpanjakana rehetra saingina mafisiny fa hosoka ity taratasy ny baritaka ity. Andrandraina moa fa hivoaka ho fantatry ny rehetra ihany koa ny vokatry ny fanadihadinana ny audita efa mandeha mikasika ity raharaha ity ankehitriny. Momba ny famatsiana herinaratra tsy mbola afaka miodina ny milina iray ao andekaleka amin'izao noho ny fahasimbany. Vita ny farany herinandro teo kosa ilay fantsonanana rano sy ny groupe numéro 2 izay nanao circuit. Mitoy ny fahatapahany herinaratra eto anivon'ny tambazotra iray Sanantananarivo noho izany saingy mihena ny faharetany sy ny faritra voakasika araka ny fanazavana. Misy ny asa efa natao, misy koa nefa ny mbola eo am-panaovana izany tsika. Voalohany natao zany dia efa irahantsika malala fa ilay coup circuit aloha dia efa vita tanteraka, efa vita ny fanamboarana an'io. Le coup circuit moa zany dia nitranga teo amin'ilay groupe numéro 2 le faharoa, efa vita somantsara izy io ary efa niasa ny groupe numéro 2 zany. Ny le fuitin'le rano eo amin'ny fantsona lehibe indray zany dia efa vita ihany koa raha ny vinavinana asa, dia tokony tamin'ny alatsinainy teo le izy ny vita. Dia isaorana moa fa vita mialohan'ny fotoana ilay izy vitantsika tamin'ny alahateo. Fa kosa ilay groupe numéro 3 dia mbola miasa andro manalina ny mpiara-miasa eo atao amin'ny JIRAMA zany manarina an'izy io. Milina roa amin'ireo telo mamokatra herinaratra ao andekaleka no miodina ara-dalàna ankehitriny. Misy fahabangana 30 megawatt araka izany ny tanjaky ny famokarana, izany hoe 60 megawatt ihany. Nanambarainy koa ny talent general mpisolo toerana androany fa ao anatin'ny fametrahana ny milina fahaefatra manana tanjaka 4-30 megawatt ao andekaleka izy ireo ankehitriny. Fitoatra amin'ny 6 volana ny faharetany asa, izany hoe ovitaina amin'ny taona ho avy. Ho an'ny olom-pirenena mpanara-baovao, zava-dehibe ny hoe mba afaka amin'izay ity resaka delestage ity fa araka ny netrikitria ny fiarahamonim-pirenena ary takin'ny maro amin'izao fotoana izao dia hoe ny mangarary mba ireny fitantanana volam-panjakana ireny ihany koa dia zava-dehibe satria isan'ny tarafana ny hoe tany hitandalàna sy ny hoe fanjakana tsara tantana izany, fa indrindra indrindra ny fampitoviana ny rehetra manoloana ny lalàna. Ho resantsika ao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao izany rehefa avy eo satria maro ny fanontanian'ny olom-pirenena sy ny resaka samihafa mandidina ity raha JIRAMA ity. Ny vaovao tahaka an'ireny moa dia sokajin'ny olona hoe karazana hampamoaka mivoaka ihany avy eo anatina orinasa iray zany hampamoaka izay mipotra ty amin'ny any amin'ny tambajotra tserasera iombonan'izy ireny hoe malaza vetivety dia mahabe resaka dia miteraka devitra, fa vetivety ihany koa dia lasa dia avalon'ny fotoana zany dia mahatonga ny hoe na misy azy izay hoe fanadiadiana ho sokafan'izay dia maro ireo tranga izay tsy hita koa reo nakaiza ary le fanadiadiana nanomboka sa tsy nisy mihitsy. Ao anatin'ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampahalalam-baovao tsika iresaka an'izay rehefa avy eo iresaka ihany koa tsika iverina ao anatin'ilay nambarako omaly hoe fanazavana avy amin'ny banky foibian'ny Madagasikara momba ny raharaha ara-toekarena eto amintsika rehefa avy eo. Ny herisetra nanjoro namana mpanao gazety ho resantsika rehefa avy eo ihany koa ny resaka ala sy ny fiondranana tsokosoko any ivelany hatramin'ireo maresaka resam-pirenena samihafa. Asaina ianao tsy hisaraka aminay azy rehefa avy eo. Imomota indray no ampifalifaly hiara ilalao amin'ireo ankizy ny sabotsy fahenina ny volana novambra ho avy izao. Fampisehoana izay karakarainy ny canal 7 events. Manomboka amin'ny roa ora sy sasany tolakandro ny seho. Efa azo jifaina amin'ny plaza ampefilomo ny tapakila amin'izany. Ny canal 7 events sady mikarakara ny momota ao Antsamantra ahitana ny aléa des possibles, ny la bande à momota sy ny cirque momota ao anatin'izany. Manentana antsika rehetra indrindra fa ny ankizy ho avy hijery momota amin'ny fahaenina volana novembra ho avy izao. Ny tapakila dia efa azontsika jifaina ao amin'ny plaza ampefiloha isan'andro manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora sasany tolakandro. Cirque momota ao Antsamantra 6 novembre 6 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
Fianambahoaka sy politika matoa an-dantsoratra ny sampana fampahalalana vaovao lasa fahazarana ho an'ny sarababem-bahoaka izay manana fahafahana manaraka ny zava-mitranga amin'ny alalan'ny tambajotra serasera moa no mahita karazana vaovao isan'andro momba ny fitantanana ny firenena na ny volam-bahoaka. Misy foana ny zava-baovao isan'andro. Efa zary fahazarana izy ireny ary matetika dia tsy dia lasa lavitra intsony ny saina maneritreritra. Na dia mahita sy maheno tranga izay mampitola gaga izao aza ny itivizandreny vaovao mivoaka tamanjotra ireny na miresaka fitondratena ny tompony ndraikim-panjakana io na miresaka fitantanana volam-bahoaka io a na mikasika fiainam-pirenena toy ny zon'olombelona sy ny sisa dia ilay nambarantsika teo hoe vetivety dia mivalona vetivety dia dimbiasa ny zava-baovao afa indray ho rahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao midresaka ny antsipirihany zany. Saika isan'andro manao toy vakana ny karazana tranga vaky mpantsilana etsero momba ny fitantanana ny raharaham-pirenena sy ny fiainam-bahoaka. Ny farany nampitola gaga ny maro izao dia ny fivoahan'ny voalaza fa lisitry ny mpiasa mahazo ny tombontsoa manokana tao amin'ny JIRAMA, prime de performance na karama tombony ambony ampanga noho ny fahaiza manao na ny asa vita tsara. Dia gaga ny rehetra rehefa nahita fa tafakatra hatramin'ny 80% tapitrisa ariary ny anjaran'ny talet jeneralin'ny JIRAMA, mpiasa ambony maro no mandray anjatony sy ampolo tapitrisa maro. Ay ve ka misy volabe tahaka izany azo zaraina ao amin'ny JIRAMA hoy ny mpanjifan'ny JIRAMA voateriny faktora miakatra lava isam-bolana sy miaina fahasimban-javatra noho ny fatapatapahan'ny jiro saika isan'andro. Ireo efatra amin'ny 80% amin'ny Malagasy moa dia manetsetra fotsiny maheno izany, indrindra rehefa mahita ny fanehokevitra samihafa fa hatrany amin'ny 80 sy 80 miliara ariary mahery ny vola fanampinana tontony fanjakana tao amin'n'ity orinasa ity anatin'ny taona iray. Dia inona moa no azony olontsotra atao amin'izany? Na te alala azy izy ireo hoe ara-drariny ve ireo prime de performance samihoam-papana ireo sy ny hoe natao inona daholo ireo subvention ireo no ratsy ihany ny kalitaon'ny herinaratra sy ny hoe nalaina tamin'ny fond COVID marina ve izany volabe izany? Tsy misy mangarahara azo antenaina amin'izany raha ny fomba mahazatra ity fitondram-panjakana ity tao anatin'ny telo taona izao. Tsy maintsy ho adino eo ihany itondra raha itony rehefa tonga indray ny vaovao manaraka. Firifiry izay resaka momba ny fiainam-pirenena na ny fitantanana ny raharaham-pirenena izay no efa napenipenina ny mpanara-baovao hoe tokony mba azavy izay fa dia vitavita ho azy fotsiny eny na tsy misy fanombohana fanadidiana na tsy misy tohiny tsotro izao. Ny resaka atambazotra tahaka itony raha teo raha vao miteny indray mandeha fotsiny tompony andraikitra hoe tsy misy an'izany na hoe laingatiana ely sy tsao izany dia tapina ny domy. Saika izany hatrany ny zava-mitranga na inona porofo ary na dia fantatry ny maro izao aza ny fahamarinana manodidina ny raharaha iray. Tamin'ny faran'ny herinandro lasiny izao mivoaka ny resaka miafina na ny MP izay voalaza fa an'ny mpiaro ny mpifitondram-panjakana. Ny famoahana ilay resaka hoe tsy azo ekena ny fanompana ny fitondram-panjakana no votoatiny resaka eto. Nanaitra tao anatin'izany ny nahita ilay compte ofisialy izay manao ny serasera ny zandarimarim-pirenena miresaka ny anaty vondrona miafina manohana ny fitondram-panjakana. Nampivoaka ny SEG tamin'ny fahanginany mihitsy ny zava-misy namerina indray ny lanja sy ny sotoavina hijoroany zandarimarim-pirenena amin'ny matsy mpanao politika azy ireo dia nanizingizina ihany koa ity kaonty ity fa tsy miditra amin'ny resaka politika ny zandarimarim-pirenena indrindra ny sampandraharaha misahana ny seraserany. Dikan'izany tsy tokony ho vita eo ity raharaha ity fa tokony hisy fampanantsoana sy fanadidiana ireo rehetra izay voakasika ao anatiny ny resaka miafina iny na fikaroana izay mety nahavanina nanamboatra ireny sary naparitaka ireny raha toka tsy marina izany saingy mahakely finoana ny atongavana amin'izany raha ny zava-misy teto hatramin'izay. Lasa fahazarana ny mahita tranga tahaka izao hatramin'izay everina fa ampamoaka tsy tokony andalo fotsiny aza dia malaza iray na roa andro efatra na dimy andro raha ela indrindra miteraka fanehokevitra be etsero dia avy eo tsy misy tohiny. Tahaka izany ilay resaka pôbasy sy resaka kalaky teny Ambatobe.
Hatramin'izao tsy nisy resaka intsony iny nefa dia nisy fakan'ny prefektiora ny basy dia nampelatanana ilay vadin'ny ministra izay voatonotonona dia nilaza fa nametraka fitoriana ilay ministra izay voatonotonona fa tsy hita intsony izay toiny. Raha nandainga nanamorona na nanao fanalambaraka imasom-bahoaka ny lagazay de la Grande Île sy ireo mpaneho hevitra tambazotra ny vohy sy nanaparitaka iny vaovao iny tokony ampiarina ny lalàna. Ny farafahakeliny dia nisian'ny raharaham-pitsarana alalàny ny vahoakany hoe iza ny mandainga ary iza ny milaza ny marina. Antony iheveran'ny mpanara-baovao fa tokony hisy fanadihadiana sy fanenjehana araka ny lalàna raha toa ka photoshop na sarinamboarina izany. Raha toy indray ka marina ireny dia tokony hisy fandraisana andraikitra sy fanasaziana mba hahitan'ny olom-pirenena fa tsy misy ny ambony lalàna eto ary ampiaran'ny lalàna daholo izay manao fahadisoana na amin'ireny vaovao manana endrika mpamoaka tserasera ireny na amin'ny resaka fitantanana volam-bahoaka indrindra amin'ireo raharaha izay manohitohina ny fahamendrehan'ny fitondram-panjakana iray manontolo. Ankoatra ireo resaka tambazotra samihafa ireo, raharaha maro no miantona ka ilana fanadihadiana na raharaham-pitsarana vita hatramin'ny farany. Toy ny raharaha SMMC izay mahavoatonotonona ny Rina Rakotomanga sy ny nandefasan'ny fanjakana ety farany ho mpanolotsaina ny ambasady any ivelany. Tsy adino ihany koa ny raharaha volamena 7.75 kilao izay nisokajin'ny tompon'andraiky mpanjakana iray teo aloha ho vendrana ireo izay nanontany momba ny gros poisson amin'izany raharaha izany nefa ny fitsarana hatramin'izao tsy fantatra hoe ahoana ihany. Hatramin'ireo EPP manara-penitra izay efa potika sahady roa taona teorinany navitany izay nanehoan'ny fiarahamonim-pirenenany ahiahiny amin'ny mety sy ny kolikoly sy ny kiatrano hatrany tamin'ny fanamboarana azy, ny fanadihadiana momba ireo grevy namoizana aina-pianatra tamin'ny tifidanitra na vofe sy ny sisa. Ireny raharaha écran plat sy ny fomba nanomezana ny tsenam-barom-panjakana maro tamin'ny volan'ny COVID ireny izay nahavoatonotonona ny ministry ny atany teo aloha sy ny vadiny. Raharaha izay mikasika mivantana ny fomba fitantanana ny volam-panjakana ihany koa. Ankoatra ireo ny resaka kolikoly sy ny tsy fahatomombanana ny fampiampanganany samy ministra ny fandimbitoerana tamin'ny ministera sasany hatramin'ny antony mahatara ny fandoavana ny volan'ireo manandraharaha amin'ny fanjakana izay miteraka fatiantoka sy fahasimbam-piainana ho an'ireo voankasika izany. Zay ny amin'iny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao iny, entana ilazana ihany koa izany hoe tsy adino akory ireny raharaha isan-karazany ireny fa ilaina mihitsy ny fivoaran'ny raharaham-pitsarana ho an'ireo izay misy raharaham-pitsarana, ny famotorana ho an'ireo izay ilana famotorana satria isan'ny tokony fanomezana teto amin'ny firenena ny fanatsarana ny fitantanana raharaham-panjakana ny mangarahara sy ny sisa izany. Resaka toekarena iverenantsika ilay note de conjoncture économique izay fanambara tamin'ny ampahanytetomaly mitodika bebe kokoa any amin'ny fampianana ny volakirakiraina eny amin'ny fiarahamonina ny banky fobia ao anatin'ny politika ara-bola vaovao raha ny fanazavana azo ny mpanao gazety androana manoloana izany manazava izany ireo tondro maromaro ao anatin'ity fanapaha-kevitra ity araka ny fanazavana mpahaito karena mitodika misimisy kokoa any amin'ny fifehezana ny vidim-piainana izany tafakatra hatrany amin'ny 5.7 isanjato ny tany fiakaran'ny vidim-piainana teto amintsika tamin'ny volana aogostra farany teo. Clarisse Razermanana anjara mananjoelina. Nampitomboina mihoatra amin'ny teolo ny tanjanabola amin'ny fanaovana petrabola eo anivon'ny banky fohibe 3.8 isanjato izany amin'ity politika ara-bola vaovao ity raha 2.8 isanjato teolo. Tsy niova kosa ny tanjanabola amin'ireo banky mindram-bola ao amin'ny BFM mijanona ho 7.2 isanjato ary notazomina ho tarehimarika tokana 3.0 isanjato nitahany tahiry farafahakelin'ny takiana amin'ireo manao petrabola ao amin'ny banky fohibe. Mikendry ny ampihenany vola kirakiraina ny anivon'ny fiarahamonina ny banky fohibe ao anatin'izany ary ampitomboina kosa ny vola vahiny mivoaka eny amin'ny tsena noho ny filana vola vahiny amin'ny fanafarana entana ao anatin'ny farany taona sady ho fanamarinany toerana ny sandany vola malagasy ihany koa. Le izy zany a mba hahatonga ny inflation tsy hiakatra dia tsy maintsy hatao zay angalana ny vola zay mety ora ilain'ny olona any amin'ny banky. Virana ny banque centrale, c'est le masse monétaire, zany zay.
zany izay zany anisan'ny azo lazaina hoe fitaovana anankiray ananan'ny banque central zay tompona andraikitra voalohany amin'ny resaka inflation satria raha be dia be loatra le vola amin'le tsenam-bola ka ohatra le amin'ny amin'izao le vanim-potoana atao rinan'ny COVID-19 a tsy de nindram-bola loatra ny olona dia misy vola zany matory fotsiny any amin'ny banky dia noho izany zany a dia angatahan'ny banque centrale hoe averenao ty amin'ny banque centrale le vola satria vola mipetraka fotsiny a mety misy filan'ny fantsakana vola satria misy le atao hoe avance de la banque centrale ho an'ny trésor rehefa ohatra hoe tsy tsampy vola zany eo amin'ny trésor a dia maka vola any amin'ny banque centrale zany hoe trosy io a dia tsy maintsy averiny ny trésor amin'ny banque centrale araka ity tatitry ny banque fibe ity hatrany tafakatra 6.7% ny fiakaran'ny vidim-piainana araka ny tombana natao tamin'ny volana aogositra teo raha toka 3.9% izany tamin'ny fotoana mitovy ho any taona 2020 ny vokatra sakafo ny tena nidangam-bidy izay nahitana fiakarana hatramin'ny 8.7% tato anatin'ny herintaona ary 7.1% ho an'ny vidim-bary manokana toy izao ny fanazavan'ny mpahay toe-karena izany toe-karena iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao zany dia be dia be le filan'ny olona faharoa manarakaraka ny zamy a le sambo tsy misy sambo ireny zao fa ny sambo rehetrarehetra zao a Chine ny tena mampiasa an'le sambo dia be dia be zany ny sambo tsy miasa sambo tsy afaka mantalo aty Madagasikara na nafarana entana indrindrindrindra zany ny sakafo satria ny tsika tena mpanafatra sakafo be dia be dia eo zany io le toekarena iraisam-pirenena mihitsy zany no mahatonga an'le izy hoe tsy miakatra be le vidin-javatra satria le vitsy zany le entana afaka amin'ny famezivezy tonga aty Madagasikara araka ny vinavina ho any toekarena eran-tany navoaka ny tahirim-bola iraisam-pirenena manodidina ny 5.7% eo ny fandrosoan'ny toekarena ho anty taona ity 4.7% kosa ho any taona 2020 ary 3.1% ho any 2020 tombanana any amin'ny 4.8% kosa ny tahany fisontry ny vidim-piainana maneran-tany manoloana ny tsy fifandanjana eo amin'ny tolotra sy ny tinady ao anatin'ny fiverenan'ny fisokafan'ny toekarena taorian'ny krizy ara-pahasalamana onatan'izay fiverenany toekareny zay sy ny fivezivezena ho ny pay toekarena io karajansona teo hoe tsy misy ny sambo fa tenaina kosa hoe ho avy ihany ary tonga ihany ireo sambo 20 hitondra nyireo vokatra ara-tsakafo nafaran'ny fitondram-panjakana malagasy ho hitantsika eo moa tsy mbola fantatra hoe roviny zany fa fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika zany fampanantenana mitovy amin'ny hoe fandrakofana ala ny Madagasikara ihany koa 10 tapitrisany isan'ny zanakazo izay ambara hoe ovolena eto amintsika mifanohitra amin'ny lalanjotra atongavana amin'izany nefa ny zava-misy amin'izao fotoana izao satria mitarazoka ny afanganam-pandehan'ny Madagasikara ao anatin'izany fanatrarana tanjona hoe andrakofana ala ny Madagasikara izany tsy misy ny paikady voasoritra mazava amin'izany amin'izao fotoana izao Francais Arakotomanga Gina Rajaonarso tamin'ny 5 taona nahazoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena izany hoe ny 6.7% 2020 no nanambaran'ny filofa zanakazo 10 tapitrisa no volena isan-taona entina andrakofana ny ala heritaona mahery tatiaoriana tsy hitanezaka kobaka mbava fotsiny ihany zany ao ny finiavana kanefa tsy misy ny paikady enti manatratra izany ankehitriny anja mifanohitra amin'ny tanjona no miseho miazakazaka any amin'ny fanimbana ny ala amin'ny dorotanety amin'ny fandorana ireo alarovana ny eto Madagasikara amin'ny ampahiny sehatra iray natao hitadiavana vola fotsiny ihany ny mikasika ny fikajiana ny tontolo iainana eto Madagasikara ny zavatra misy ihany koa a dia lasa atao fitadiavam-bola an'ireo atao hoe mpisehatra ao anatin'izany a le sehatry ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny atao hoe fiovan'ny toetri ny andro fa ny tena zava-dehibe zany dia hoe ahoana ny ampiasana an'ireny vola zay azo ireny tena izy fiatraikany any amin'izay hoe fikajiana ny tontolo iainana izay mba ohatra hoe amin'ny fambolena azo amin'ny fanatsarina ny tany a sy ny fanatsarina ny
ny fambolena izay azo atao. Dia izany dia miainga avy any fotony daholy izany rehetrarehetra izany, satria ny olona ny fotony mahafantatra ny filany fa tsy hoe tonga vany ny ministera dia tonga dia metraka zavatra eto nefa mety tsy misy fiatraika amin'ny fiainan'ilay olona ilay izy dia rary ny rasombainy. Anisan'ny anankiray ihany koa, anisan'ny olana raha iresaka tsika ny dorotanety izay manjaka etsiroty dia izay hoe nohony tsy fanomezana toko hoe lanja ny avy any fotony izay ihany koa no anisan'ny mahatonga an'io, satria tapahan'ny olona doran'ny olona ny ala fa ny velona, satria tsy misy ny politika tsy mandeha tsara ny politika ny fambolena na hoe ireo fiariana hafa zany dia anisan'izany zay. Raha ny vaovao navoaka ny ara fiandrohany latsaky ny iray isanjato amin'ny tetibolam-panjakana no natokana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Fiaramonim-pirenena maro no mangataka ny fampitomboana izany fa indrindra ny anitsiana azy amin'ny tetibolam-panjakana 2020. Ankoatra izay, ny fisiany tsy maty manota eto amin'ny firenena no isan'ny olana hafa ihany koa. Raha ny fanokaitry ny filohan'ny AVG eto amin'ny RFI, nambarany fa misy ny lalàna amin'ny fihizany ary maro ireo olona tratra ary miasa miaraka amin'ireo ambaratonga mpahefana samihafa izy ireo amin'ny fanatrarana ambodiomby ireo mpanao trafika. Ny olana nefa dia ny fitsarana mihitsy raha ny fanehokevitra. Misy amin'ireo mpanao trafika no asazy ambany dia ambany no azony. Amin'izao fotoana izao, manatrika ny fivoriana iraisam-pirenena ny filoha malagasy ary fanamby vaovao indray no nentiny nandresy lahatra ireo firenena lehibe. Vola zatapitrisa dolara no angatainy ankehitriny ho an'ny tokantrano 5,000. Raha ny antontanisa tsotsotra navoaka ny ara fiandrohany kosa hatramin'ny 8,700 iray etsy hektara ny ala no may kelany afo isan-taona. Tsy misy afa-tsy ny fampiarana ny lalana ihany nefa no hafahana miala amin'ny fandripahana ny ala raha ny fanazavana. Tena gaga fotsiny, tena zay nao zilazana azy. Gaga ny tena rehefa mahita hoe aizany zany ny ao anatin'ny tetibolam-panjakana hoe latsaky ny ray isanjato amin'ny tetibolam-panjakana no atokana andrakofana ala ny Madagasikara, dia ahoana ara ny lojika ahafahana hoe mamboly azo 50 tapitrisa amin'izany? Very ihany ny tena mitady ny lojika ao anatin'izay rehetra izay. Asa fanaovan-gazety kosa indray ny fanesy ny tranga fanohitohinana ny asa fanaovan-gazety ankehitriny ataon'ireo olom-panjakana na ny mpiara-miasa akaiky amin'izy ireo mpanao gazety maromaro na mitahiraka tany Morondava indray no niaran'ny fandrahonana teo ampanatanterahana ny asan'izy ireo nataon'ny tompona andraikitra tany antoerana miverina ilay tranga tahaka izay niseho tany Atsimo rehefa niasa naneho ny zava-misy tany antoerana ny mpanao gazety Kaily Borja tamin'izany fotoana izany. Namoaka an'ireo sary samihafa maneho ny mpiraitanindrazana malagasy mihinana hoditra dia ny fitondram-panjakana nanao izay ny fihezana tamin'ny fomba rehetra ny fivoahany izany vaovao izany. Dia tia indray ny mpanao gazety tany Morondava naka ny sary amin'ny firehetan'ny afo sy ny zava-nitranga tany toerana kanefa dia tonga hatramin'ny hoe fakana ny fitaovan'izy ireo. Aiza ho aiza ary no heveriny ireo tompona ndraiky mpanjakana sasany fa ho tombony ho an'ny firenena amin'izany fomba mampihetsika izany nanameloka n'izany fomba mafanohitohinana ny asa fanaovan-gazety izany moa ny fikambana ny mpanao gazety maro eto Madagasikara. Francois Kotomanga, Ginara Jonarso. Tamin'ity taona ity fotsiny, tranga telo no nahitana fanohitohinana ny fanatanterahana ny asa fanaovan-gazety. Tranga farany ity niseho tany Morondava ity, mpanao gazety maromaro niainga teto Antananarivo amita iraka tao Morondava ny 7 oktobra no niara ny fandrahonana avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana. Raha naka sary sy nanangom-baovao mikasika ny dorotanety teny an-dalana tao amin'ny alarovana ny Akirindy. Tsy tontosy haraka izany ny fanangonam-baovao no nisakatsakana nisy ary tonga hatrany amin'ny fakana ny fitaovan'ny mpanao gazety mpakasary mihitsy izany. Misy mpanao gazety anankiray niaraka taminay izany vehivavy ankoatra ny fisotomana ny fakatsary teny ambozona ny namana mpakasarinay dia nisy mpanao gazety vehivavy ihany koa voambana tamin'ny tanana saika ohatrany hoe andeha ho felana sa homena ny totondra. Tena izay zany tao anatin'ilay izy ohatrany hoe samy tsisy tonga saina hoe ankoatrany nefa nakana an'ilay fitaovana dia mbola tonga amin'izany hoe saika ho kasihanao tanana le vehivavy mpanao gazety. Izay amin'io tao anatiny tena nieritreritra
mahita afo ianao dia andeha hidina akasara ny izay tsy nakasara ny eritreritry ny hamono afo a kinanjy moa izany ilay afo efa setroka raha ny teo amin'ny tandrifinay Meloy ny fikambanan'ny mpanao gazety misehatra amin'ny tontolo iainana ny tianga tahaka izao ary ny sitomana izy ireo ny sainy manam-pahefana na amin'ny tokony anajana ny zofotra fanolom-pirenena misitraka ny vavao sy ny fanajana ny fahalalana ny asa fanaovana gazety. Melohanay azy hoe tanteraka izao herisetra mahazo ny mpanao gazety atao aminay sy ny namany hafa toy ny ao amin'ny fikambanan'ny mpakasary krimady. Koa manaitra ny ambaratonga pahefana isatsokajany azy io handray andraikitra tandrify azy avy sy ny fepetra ifanaraka amin'izany. Zavatra tangatany nanao ny asany ara-dalàna ny mpanao gazety tsy midika mihitsy raha ny fanazavana azy nay avany mako tsinda dia io talepahatra io izany a vao nahita ny namantsika nakasary dia tezitra hoe maninona makasary fa tsy mamono afo ampahalalaina foana fa ny asa fanaovan-gazety a tsy malalaka ary zon'ny mpanao gazety mihitsy ny avy an-trany a dia mamita ny asa ninina zavatra mitranga ary ny fikasia tanana an'ny mpanao gazety eo ampanaovana ny asany a dia mitovy tanteraka amin'ny hoe fikasia tanana mpitandro filaminana eo ampanaovana ny asany fantatritsika tsara fa ny mpatanny fitaovan'ny mpitandro filaminana zay ny ohatra hoe basy a tsy azon'ny olona alaina mihitsy ny an-tanany mpitandro filaminana ireny avy atrany dia eloka mana eloka no azonao raha vao mikitika an'izany ianao ohatra izany mihitsy ny fitaovantsika mpanao gazety eo ampanaovana ny asantsika mampatsiany ho lavitry ny mpanao gazety fa voararan'ny lalàna ary mahavoasazy ny manao ny herisetra amin'ny mpanao gazety eo ampanaovana ny asany na ihany koa ny fakana ny fitaovam-piasan'izy ireo andininy fahavalombempolo amin'ilay lalàna 20 sy 8 arivo ohatra enina dia mamaritra hoe izay rehetra herisetra ataon'ny vatantenan'olona na fikambanana manam-pahefana ara-panjakana ny mpitandro filaminana amin'ny toerana misy ny mpanao gazety na ny ekipa manao fanadihadiana na amin'ny foiben'ny onjapeo sy fahitalavitra izay manimba ny fitaovana fiasana dia hiaran'ny fanenjehana sazy araka ny fepetra ao amin'ny fehezan-dalàna momba ny anjeloka ny kopian'ny fitorinana ataon'ny aran-javatra dia azo ampitaina amin'ny olafitra ny mpanao gazety eto Madagasikara afa-tsy raha misy fanamelohana araka ny lalàna sy ao anatin'ny fisahanany ny asany dia voarara ny figiazana ny fitaovam-piasan'ny mpanao gazety na ny rantsana misahana asa fanaovan-gazety voarara ihany koa ny fanombana sy ny fanapitehana ny zava-pantatra raketina eo amin'ny endriny rehetra tsy aivina tamin'ity taona ity isany niaran'ny herisetra sy ny fandrahonana avy amin'ny tompondraikim-panjakana ihany koa ny mpanao gazety avy ao Antsoi tao ihany koa nitsanga tao Menabe Antimena sy tao Morondava farany ity izay niatra tamin'ny mpanao gazety maromaro ateny Analakely ateny Ambohitry Manjaka rehetra teny saika efa nahitana n'izay atao hoe herisetra nampiarina amin'ny fomba samihafa amin'ny mpanao gazety izay ny taleparitry ny ministera ny ala sy ny tontolo iainana zany zay hitrikitrihana mpanao gazety zay hoe tena tsy mety ny zavatra nataony ary tsy azo ekena mihitsy izany fihetsika atao amin'ny mpanao gazety sy mikitikitika ny fitaovana fampiasanay anaovanay ny asanay zay na inona na inona mety galona eny antsoroka na inona na inona mety ho fahaizana ny anatin'ny loha ary na inona na inona mety andraikitra izay hiantsoroan'ny manam-pahefana iray sivily sy izay mety ho toeram-boninahitra misy azy tsy afaka mikitika mpanao gazety eo mpanatanterahana ny asa no hita eo moa no hoe tahaka ny ahoana no fihetsiky ny eo anivin'ny fitondram-panjakana isan'izany eo anivin'ny ministera ny tontolo iainana manoloana ity tompona andraikitra manao tao foana manaratsy ny endriky ny fitondram-panjakana iray manontolo ity trangam-piarahamonina kosa indray mitohy hatrany ny fiondranana antsokosoko any mahay ato amin'izao fotoana izao omaly olona 50 no saro ny mpiarino sisitany ray kosa no efa namony hainy raha ny vaovao ofisialy tao anatin'ny 3 volana faran'izay dia nahatratra teo amin'ny 50 teo ireo nikasa ny ondrana any amin'ny tinosy frantsay ity nisy ireo saro ny mpiaro sisitany frantsay misy kosa zany ny tratran'ireo tafika andranomasina malagasy mikael raha marola andry raha arymanana Abotry iray avy tao ambanja saika nikasa anondrana olona antsokosoko ho any amin'ny nosy maioto no tratra ny tafika andranomasina teny amin'ny manodidina ny nosy iranja raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena olona 50 izy ireo ka zaza ny 3 tamin'izy ireo ary teratany frantsay ny iray olona iray farafahakeliny kosa no namony ainy tamin'izy ireo tamin'ny 23 oktobra io botry io no niainga
saingy tsy tomombana ary natopatopany ranomasina teny lany vatsy izy ireo ka izay no nitarika ny famoizanaina. Raha natao araka izany ny kajy tao anatin'ny telo volana farany teo dia miisa 20 ireo saika iondrana tsokosoko tao amin'ny nosy Mayotte. Saika manodidina ny ambanjatrano moa ny fiangan'ireo olona ireo ary amin'ny alalan'ny botrina irony vedety ireny no andehanan'izy ireo. Eto dia mampametra-panontaniana ny hoe raha izay nisan'ny olona tratra, manao ahoana kosa ny any ambadika tsy hitany? Vaovao niparitaka tao amin'ny tambazotra an-tserasera omaly izay hatrany, saingy tsy ofisialy moa ny hoe nisy olona namony ainy misa efatra izy ireo saika iondrana tsokosoko ireo, saingy andrasana ny vaovao mahakasika izany. Isan'ireo voalaza fa nitsoaka ny tsokosoko sy niondrana tany Mayotte ihany koa moa ny Prime Ministra teo aloha Jean Ravelonarivo ary avy eo nakany Paris. Izay ny vaovao miparitaka saingy raha ny fanazavan'ny ministra ny fitsarana omaly dia mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny tompona andraikitra anamarinana marina izany vaovao izany. Miresaka mpitandro filaminana isika ny asa fampandriam-pahalemana tafiditra ao anatin'izany ny ady amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina rongony ray tapitrisa fototra mahery no tsy maintsy nompotehina tany Ambanjambilobe. Ankoatr'izay dia natratra 5 mahery ihany koa ny rongony efa maina tsy maintsy nodorana araka ny fampitam-baovao avy amin'ny mpitandro filaminana tao anatin'ny hetsika manokana nataon'izy ireo nandritra ny herinandro mahery 100 ny marimarina kokoa nataon'ny zandarimerim-pirenena moa no nahazahoana izany vokatra izany. Vokatra tsara mendrika hozarainda Mikaela Ramarolahy andy raharimanana. Dimy taonina mahery ireo rongony efa maina no nogiazana sy nidorana tao amin'ny distrikan'ny Ambanja sy Ambilobe omaly. Mitony ady amin'ny zava-mahadomelina hony zandary. Raha ny fampahafantarina avy amin'ny tompona andraikitra izay hatrany dia isan'ny mampirongatra ny asan-jiola any amin'ny faritra avaratra iny ny zava-mahadomelina. Ny volana Oktobra lasa teo no efa natomboka ny hetsika ary ny farana omaly. Sarina koatra ireo rongony 5 mahery ireo ihany koa ny rongony teo amin'ny 2.3 fototra teo. Avy hatrany dia nipotehana izay hita nitsiry tao anatin'ny velaratany 1.5 hektara. Jiola miisa 3.5 no voasambotra ka ho atolotra ny fampanoavana. Hodorana eo masin'ny tompona andraikitra ihany koa ireo rongony rehetra tratra raha ny fanazavana hatrany. Raha tsy ahivana, ny 20 ny volana Oktobra lasa teo ihany koa dia efa nisy ny fahatratrarina rongony teo amin'ny 5.0 fototra teo tao amin'ny kommune Ampefy distrikan'ny Soavinandriana. Re izao fa hiamafy ny lalàna famaizana ny fiariana sy ny fanjifana rongony atoato. Manontany ny namana teknisianina ao ambadika eo tao anatin'ny fanarahana ny fanadihadiana hoe ahoana moa zany fomba nanisana an'la fototra rongony hoe 2.3 hoe ny saina tsirairay vela izy hoe 2-3 sinsisinsisa sa nanao ahoana zava-dehibe aloha ary fanontaniana ady hevitra tokony sokafana ihany keo anatin'izay dia hoe mety aiza ho aiza ny andinihana mety hamadihana ho volany zany satria raha ny vaovao hatramin'izay zany dia tena mamokatra tsika eto Madagasikara amin'ity resaka rongony ity. Maro moa nytondry rehefa tsy maintsy tandremana ao anatin'izay rehetra izay kanefa ady hevitra tahaka ny hoe momba ny toaka gasy sy ny sisa ihany izany rehetra izany. Be raha teo ny vokatra mety ho azo avy amin'ny fikirakirana ny rongony azo ampiasaina lamba, akanjo, tady sy ny sisa sy ny sisa. Ady hevitra zany sokafana ho antsika rehetra. Any ivelany kosa ankizy 8 tapitrisa 5-10 taona eo eo no isika isitraka ny vaksiny Pfizer BioNTech any Etats-Unis. Dingana vaovao amin'ny fampielezan-kevitra momba ny vaksiny no ataon'ny filoham-pirenena Amerikana Joe Biden amin'izao fotoana izao satria dia sokajiana izy ireo toy ny fampielezan-kevitra mihitsy ny fampahafantarana ny antsipirihany sy ny mahazava-dehibe an'izany vaksiny izany. Antony fanaovam-baksiny ny ankizy entina hidiana amin'ny aretina coronavirus ny fitsinjovana ireo ray aman-dreny tsy hitahitaina amin'ny zanany mety hitondra ny tsimokaretina raha ny fanazavan'ny flo amerikanina. Omaly ariva ankizy enina no nisitraka ny fatra voalohany tamin'izany vaksiny COVID-19 izany tao amin'ny hôpitaly ny Hartford tany antoerana izany. Any ivelan'izay hatrany fifidianana voafidy ben'ny tanànan'ny New York i Eric Adams araka ny tatitra voalohany navoaka ny Bromsana ny fifidianana any an-toerana. Ity tanàna lehibe ao Etats-Unis ity dia i Eric Adams zany no
maintotra voalohany lany ho ben tanana hitantana izany tamin'ny salana anon'ny 70 isanjato nony batan'ny fandresena manoloana ilay candidat Curtis Seloa izay nifanandrina tamin'ny Mikaela Andrianjaka eo amin'ny sarin'i France 24. Fandresena miezinezina no azon'i Eric Adams, candidat demokraty, nandritra ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna New York ho Mali. Isa mavesatra teo amin'ny 70 isanjato manoloana ny 70 isanjato azon'i Curtis Seloa no nahalany azy ho ben'ny tanàna. Raha ny fantatra dia efa polisy izy ary mpikambana tao amin'ny sendika miady amin'ny fanavaka fahambolokoditra no nahafantarana azy. Raiky 70 taona ny lehilahy, iompanany fandaharana asan'ny fampiroboroboana ny lafin'ny toekarena sy ny kolontsaina ary ny sosialy miaraka amin'ireo tanàn-dehibe hafa ao États-Unis. Manatantara eo amin'ny fiainan' Eric Adams ny fahalaniana ho ben'ny tanàna tahaka izao. Anisan'ireo olombelona niaina tao anatin'ny fahantrana tao Brooklyn izy ary teo amin'ny 20 taona no niditra teo amin'ny sehatry ny fitandronan'ny filaminana teo anivon'ny polisim-pirenena. Niaran'ny fanavaka fahambolokoditra izy ary tao anatin'izany no niditra ho mpikambana tao anatin'ny sendika miady ho amin'izany izay anisany nanamarika azy ihany koa. Omaly ihany koa dia efa tonga tao amin'ny hôtely iray ao Brooklyn ireo mpomba ny Eric Adams iainy lahateniny ity mahery fo ity. Andrasan'ireo mponina valitapitrisa ao New York ihany koa ankehitriny ny fametrahana ny fandriampahalemana amin'ny mampitandro filaminana azy. Anarana iray ipetraka eo amin'ny tantaran'ny États-Unis ho andreo amerikanina maintoditra zany a tahaka ny Barack Obama sy ny hafa ny anarany Eric Adams ben'ny tanàna vaovao hitantana ny tanànany New York. New York izay misy ny foibeny firenena mikambana, misy an'ireo fitoerana stratejika maro samihafa ihany koa ho an'ny firenena amerikanina. Any Afghanistan kosa indray matina nandritra ny fifandonana tamin'ny fanjakana islamika tao amin'ny hôpitaly miaramila iray ilay lehibe ny tafika Taliban izay tany Kaboul. Izy no tompona andraikitra ambony indrindra eo amin'ny Taliban maty hatramin'ny nahatongavan'izy ireo teo amin'ny fitondrana tamin'ny tapaky ny volana Aogositra lasa teo, akoatra ireo miaramila maro namoy ny ainy. Mikaela Andrianjaka eo amin'ny sarin'i France 24. Isan'ireo niaran'ny fanafiana nataon'ny avondrana fanjakana islamika ny talata lasa teo tao amin'ny hôpitaly miaramila ao ndrenivohitry Afghanistan lehibe ny tafika Taliban ao Kaboul ary namony ainy ity farany. Raha ny fantatra dia nitafian'ny vondrana islamika ny hôpitaly lehibe iray tao Kaboul, niditra ntsehatra ity kaomandy ny tafika Taliban ity ary izao voatifitra izao ho ny fanazavan'ny serasera Taliban. Farafakeliny 500 ireo namony ainy ary 50 naratra vokatra ity fifandonana teo amin'ny vondrona mpifanandrina amin'ny Taliban tao amin'ny hôpitaly ity. Nanome tokony Taliban fampitsahatra ny fanafiana tao anatin'ny 50 minitra tao aoriany nandraisan'izy ireo ny angidimby tao amin'ny tafon'ilay hôpitaly ary nitondra ny vata mangatsika n'ilay lehibe ny tafika. Hatramina tongavan'ireo Taliban teo amin'ny fitondrana tamin'ny 50 Aogositra lasa teo ny fametrahana ny filaminana taorin'ny 20 taona niainana tao anatin'ny ady no targetran'ireo mpitondra kehitriny. Raha tsy ahivana, tamin'ny 3 oktobra ny fanafiana farany tao Afghanistan ary olona 5 farafahakely no namony ainy nandritra ny fipoahana mahery vaika tao amin'ny moske iray izay nataon'ny vondrona islamika hatrany. Nisesesy ihany koa ny fanafiana hafa nanomboka teo izay mikendry manokana ny polisy Taliban. La déflagration a été violente. Tsy hoe Mikaela Andrianjaka akory lasa lehilahy fa feoan'ny Mikaela Ramarola no narahantsika teo nitatitra an'izany vaovao izany. Isaorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany tompoko lasy tompoko vavy tamin'nyity androany ity ankasitrahany ianao amin'ny anaran'ny ekipa rehetra, omena fotoana ihany koa raha pitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko.